tsy nitsahatra mitombony isan'ireo olona namoiny andry vokatry ny sakafo nohanina tamina lanonana nankalazana tsingeritaona tetsy Ambohimalaza ny farany herinandro teo. Hatramin'ny fotoana nanoratana dia 17 tamin'ireo 340 niditra hopitaly no namoiny andry tamin'ity raharaha ity. Isany nanatrika ny lanonana ireto tanora avy amin'ireo tokantrano roa ety Ambohimirary izay nanaovana fanadihadiana momba ity tranga ity. Tsy zakany saina ny mahita ireo razana telo miampatra eo anoloan'ireo fianakaviana izay hita fa tena toyna sy reratsaina. Vokany misy ireo manamanjoho no lasa manana olana ratsaina tsy fidina noho izao tranga izao. Lanonana no nivoahana ny trano saingy fahafatesana no niantra tamin'ny fianakaviana izay tsy nanamponana inona na inona hoy ny fitantarana. Zandriko vavy sy le kozinako anankiray eo ampovoany io no invité tamin'ilay fety zany. Dia zareo namonjy an'io niaraka tamin'ny ankizy maromaro tany. Salama tsara, tsisy problème niara tao tokantrano. Naterina ny hariva dia nalainy andray ny alina. Teo tamin'ny 1:20 alina teo moa zany zareo no tonga tao an-trano. Tsisy nininina, tsisy zavatra hoe hita taratra teny amin'ny tarehiny na teny amin'ny teo-batany hoe marary, fa olona salama tsara. Dia maraina moa lahady vavaka zahay, andeha mivavaka ny maraina, tsy misy soritra retina, tsy misy nininina, fa rehefa tonga ny atoandro dia laza misy le fiancéako anankiray zay moa zany mbola any amin'ny Gérarobika izy mbola any amin'ny hopitaly izy zany misaotsika amin'ny teny zao. Niara-vavaka taminay moa zany ty zandriko vavy ty dia ilay fiancéako. Dia rehefa tonga ny atoandro dia nitaraina izy miravavy hoe mifanina be dia ohatry ny maloloha te handoa. Dia zay moa neritreritra hoe reraka satria niary tory ny alina. Dia tsy nasakafo mihitsy moa zareo fa tena malaika homana be. Dia rehefa niandriandry elaela teo dia nanomboka ndraikitra ny lelan'ny zareo. Nanomboka ndraikitra ny lela dia nanomboka mahatsapa ohatry ny hoe tsy ampiampy rivotra. Dia tao anatin'izay moa dia namonjy dokotera izay akaiky hita teny satria sao dia nieritreritra zany zay tamin'izay hoe aretina hafa ilay izy. Tsy nisy vahaolana moa zany tamin'izay fotoana izay fa rehefa tonga ny hariva dia ny ankiray nentina tany amin'ny Omia, ny anankiray nentina tany amin'ny Asiara. Zandrinay moa zany tao amin'ny Asiara dia le fiancéako ny amin'ny Omia izay mbola anatin'ny fitsaboana tanteraka amin'izao fotoana izao. Nandritra iny fety iny dia efa ren'ireto fianakaviana ireo fa misy namoiny andry ny fianakaviana tompom-pety saingy tsy nampoizin'ireo fa vokatry ny fanampoizinana ara-tsakafo izany. Rehefa nanomboka nombo ilay tranga voataitra ny fianakaviana hoy ny fanazavana. Mandoa zavatra ohatry ny maroamaroandro zareo dia sepotsepotra dia tato eto amin'ny tendany zareo eto milaza ohatry hoe misy zavatra manomana ohatry ny hoe kenta. Dia tao anatin'izay moa zany dia niditra hopitaly ndray tao amin'ny Omia dia ndray tao amin'ny Asiara. Tao amin'ny Asiara moa zany rehefa tonga tao amin'ny Asiara zandrinay dia efa tao daholo presque tao daholo ilay ankizy rehetrarehetra izay nanatrika an'ilay fety. Izany hoe nitovy daholo zany ilay fisehon'ilay aretina tamin'ilay ankizy rehetrarehetra. Samy fanina dia ny maso mandroroa tsy mahita nininina mihitsy fa ohatry ny filoha be daholo dia mandoa zareo tsisy nivalana. Dia ilay kozinanay namonjy ilay fety tany nitondra nody tao tokantranony. Dia rehefa nitondra nody tao tokantranony izy dia nohaniny ray aman-dreniny mamany sy ny dadany. Ny mamany moa itsy mahatetsy amin'ny sisiny itsy ihany koa izay nihinana ilay karazana ohatry ny cocktail reny kisy sy ny donette sy ilay zavatra ilay majinijinika ilay ohatry ny mini pizza sy ohatry izany reny no nentina nody. Dia ny dadany moa zany rainy mbola any amin'ny Asiara amin'izao fotoana izao mbola anatin'ny ady ihany koa fitsaboana. Dia le sofera nitondra ny zareo ihany koa ilay nirahako nanatitra ny zareo satria zareo zany ny sofera nanatitra le zandriko sy le kozinako nankany dia ny sofera naka ihany koa nitondra nody ihany koa ho an'ny vadiny. Dia rehefa nihinana an'iny koa le vadiny dia napitriny iny koa dia nitratra an'ilay fisehony tamin'ilay olona rehetrarehetra ihany koa. Izy mirahavavy kosa no nahazo fanasana ho an'ity fianakaviana faharoa no tsy diana ity. Ny ray be no nitaiza azy roavavy raha ny fanazavana satria efa kamboty. Mifankalala amin'ny tokantrano voalohany nanaovana fanadihadiana teo izy ireo.
efa maty teny amin'ny Azira izy miravavy reto voanazy vaovao ny fianakaviana raha ny fanadiadiana. Izy rovavy invité tena kao amin'ny lakozia de izy rovavy natratra anazy meloa misy cousin any aloha tratra meloa zareo le cousin any nandeha tany nalaina mbola tany amin'ny espace no nalefa tany amin'ny hôpitaly de le cousin no maty aloha de aveo le zokiny koa narary de nalefa tany amin'ny urgence atao amin'ny Réamed ny HGRA de maty koa le zokiny de le zandriny koa manaraka le zandriny naharitra 24 heures fa le zokiny tsy naharitra 14 ans de 16 ans. Ny amin'ny fianakaviana efatra izy zanaky ny ravavy mivavy matoa ray de ny anay io anakiroa io de zanaky ny anadahany ny anakiray ery ambony le mpanalianareo angamba efatra ny anay ireo. Ny tena mahagaga hoy ireto fianakaviana dia tsy fahamoahana ny valin'ny fiteliana natao tamin'ireo ambina sakafo aimbahoaka no voakasika ary mety azahoana manatsara ny fitsaboana ireo mbola ao anatin'ny tsy fahasalamana ny fahafantarana izany hoy ihany ireto fianakaviana. Misy ambony ilay sakafo de nomena atao amin'ny hôpitaly ho atao analyse na amin'ny laboratoire zay zany mba niandry tao anatin'izay fotoana zay hoe zavatra urgent le izy satria efa misy maty le izy efa misy tena cas grave be fa ny anay moa ny ankizy atao hoe izy mianaka maly maty de zandry koa ty vao tamin'ny maraina maty tsy mbola nisy valiny hatramin'izao le izy de zavatra tena mampamitra-panontaniananay fianakaviana de hoe raha zavatra tena urgent ve tsy tokony nisy valiny aingana de aingana zay zavatra zay satria tena aina ny vonjena ary ny ankizy rehetrarehetra zay mbola ao amin'ny hôpitaly amin'izao amin'ny teny zao de mbola miady avokoa satria anisan'ny anatrika tsy nahita atao zahay ny oxygène tsampy ny oxygène tena hitako hoe misy fitaovana betsaka mila pina de marina hoe nisy ny soin zay nomen'ny fanjakana tena isorana be deaibe fa tsy ampy satria le ankizy sady sepitra no reraka no tena sahirana le ankizy de zay mba teny afaka ho tenenina fianakaviana moa zany anatiny zay zavatra zay le fiancéako sisa zany zao zany mbola any amin'ny hôpitaly zay mbola tsy fantatra hoe inona ny tena anton'lay pozina zay mbola tsy name ny valin'ny fanjakana hoe inona le izy inona mivaly le izy hatramin'izao anatin'ny ataontsika hoe nanomboka latsinainy maraina mandrapatonga atsika ty amin'ity talata efa atoandro ty mbola tsy nisy ataontsika hoe fivoahana zay valina analyse na zavatra natao tany amin'ny laboratoire zay trano telo ety amin'ny fokotany Ambohimirary izay nanaovana fanadiadiana no ahitana razana no iotranga tamin'ny sabotsy lasa teo mahontsa ary mavaky fo tanteraka ny zavamisy. Raha ny vaovao farany azo izao hariva izao moa dia fanapoizinana ara-tsakafo ny zavanisy teny Ambohimalaza poizina mahery vaika no nampiasaina raha ny vali ny fanadiadiana. Tena azo tateorina lozana mizana olona 17 atreto no ndresaka sakafo nohanina mandritrana no Tsingeritaona ny farany herinandro teo dia mbola tsy fantatra atreto ny tena nahatonga izany loza izany miteraka iabe ho an'olona rehetra ny zava-misy. Azaka ny vaovao moa dia natsangana ny cellule de crise momba ity raharaha ity hamantarana ny antony tranga ny fisorohana ny mety sy ny fahafatesana hafa ary ny fanavahana ireo sakafo mety hitondra loza na aretina araka ny fanazavan'ny jeneraly Ravoavy Zavisambatra. Misy fepetra manokana ny raisina eo anivon'ny ministera samihafa izay ahafahana voalohany indrindra mahafantatra ny antonantony izay mitrangana izany amin'ny alalan'ireo fanadiadiana. Ny faharoa dia mba ahafahana ihany koa izay mametrika faran'izay azo atao indrindra ny fitarany sanampiavana ny mety hotranga fahafatesana ary indrindrandrindra ny mety ho sakafo izay mety mbola hitrangany izany resaka atao hoe tranga fahafatesana izany na ny mety ho aretina. Izay indrindra zany no isian'ny resaka cellule de crise izay misy araka ny toromarika voaray ankehitriny ahitana ny solitena ny ministera vitsivitsy ankehitriny mba andraisana ireo fepetra voalaza teo aloha ireo mba ho afaka miatrika ampatonina ny fiainana andavanandro ny tsirairay ary mifanojo indrindra zany amin'ireo tanjona voalazako teo aloha ireo.
ao anatin'ny fikarohana sy fanadihadiana ivoahan'ny marina ireo tompondraikitra samihafa raha ny fanazavana ihany. Analizy roa no tokony atao alalana natonga ny loza, io kosa ny dokotera Joris Churchill. Voalohany indrindra aloha dia ny fanaovana analizy biolojika sy biosimika ihany no afaka miconfirme hoe inona marina ny mety antony nahatonga iny zavatra iny. Antony teny lehibe raha ny fanazavana ihany no mety nahatonga izao loza izao. Isan'ny zava-dehibe tamin'izany lay hoe sepitra dia le manomboka miraikitra ny lela. Zany dia manambara fa misy nerf paralysé tao amin'le izy zany, zany hoe raha jerena le izy dia antony telo lehibe mety mahatonga zany, ka ny voalohany dia le antsoina hoe botulisme 60% ny riska ahatonga an'izay zavatra izay. Inona moa zany? Le botulisme dia karazana otrikaretina izy io, mety any amin'ireny sakafo anaty tehirizina ambifotsy ireny na ohatran'izany avy amina otrikaretina zany biolojika, dia mamoaka poizina, ka ilay poizina avoakany no mahatonga an'ilay paralysé lay muscle respiratoire dia tsy avy miaina le olona na hoe manomboka miraikitra amin'ny vavany. Ray zany zay. Ny faharoa dia ny 30% dia ilay intoxication mety avy amina chimique indrindraindrindra reo le hoe métaux lourds hitany amin'ireny lay produit ampiasaina toy ny pesticide, reo lay produit ménagère zay fanadiovana ao an-trano koa tandreny fa mety mahatonga an'ireny zany hoe poizina misy koa zany zavatra zany ka matetika ilay sepitra no mitranga dia miaraka amin'ilay mandoa. Ary ny fahatelo farany dia misy koa karazana intoxication zay mety hoe any amin'ny 10%, la intoxication histaminique mety any amin'ny hena, mety any amin'ny trondro, eny mety otrikaretina hafa koa no 10% amin'izy, ka eo ny tena izy zany dia miandry ny valin'ireo analyse biolojika, biochimique ary chimique natao isika. Araka ny vaovao nampitan'ny ministera ny fahasalamana dia fanapoizinana ara-tsakafo mahitry vaika no ahina nahatonga ity loza ity, fa tsy sakafo landady velively. Raha ny fantatra ihany koa dia tsy manana-taratasy fahazon-dalana hanao ny asa fandraisam-bahiny sy fampisakafoanana ilay toerana fanaovana lanonana etsy Ambohimankakely, ka nakatona vonjomaika mandra-pivoaka amin'ny fepetra raikitra izay miankina vokatry ny fanadihadiana. Araka izany dia miandry izay valin'ny fanadihadiana anambara. Miisa 737 sy arivo sy fito alina sy 5 hetsy ireo ankizy voasoratra anarana niatrika ny fanadinana mpanjakana voalohany dia ny CPE manerana ny Madagasikara raha ny antotanisa. Nizara tamina ivitoeram-panadinana misa 7 sy arivo ireo mpiadina ireo raha ny antotanisa hatrany. 7 sy 7 arivo sy fito alina sy iray hetsy ireo mpiadina voasoratra ho anteto amin'ny afaritany Antananarivo izay natana mpiadina betsaka indrindra manerana any Madagasikara. Samy manana ny laza adina ny isa-paritra tamin'ny CPE 524 ary ny fadi-piady dipam-pianarana tsirairay no ny atsoroka ny fanotana, ny fanapariahana sy ny fitsinjarana ireo laza adina. Ho anteto Antananarivo dia nitaranja problème izay tsy araky ny anarany no nambarany ireo mpiadina fa mora indrindra. Inona tena hoe hitandry mora atao amin'le fanadinana? Ary nanahoana ny problème sy ny opération? Sarotra ihany, moramora ihany. Inona tena hitandry hoe mora ary? Sy hisy opération sy TFM. Ary nanahoana ny problème? Moramora sarotra ihany. Inona tena hitandry sarotra tamin'le problème? Fatel moramora ihany. Inona tena hitandry hoe mora zany? TFM mas opération. Ary manahoana amin'ny problème nefa? Sarosarotra ihany le fahatelo. Inona le sujet fahatelo? Tadidy indray sa tsy tadidy? Tsy tadidy, lavalava le izy. Ary nanahoana ny tantara? Mora. Mora tena mora efa natao ihany le izy. Inona le tantara? Tsy tadidiko. Norma be. Inona ny tena norma ary? Problème zay SVT. Ay, ohatrana ahoana ny SVT to? SVT la bala urinaire ny tadidiko farany.
Za ve ary nahoana no opération problème re? Problème ako normal ihany fa le distance parcourir somary sarotsarotra. Zany Mora. mora be. Inona ny tala io mora ary? Problème de tataraka opération. Oza nahoana le problème? Tadidy ary inona ny opération Resaka triangle ary ny tatara? de tatara le hoe fianatsoanan'ny mpanjaka. Ano zany tokony analahy afaka sasafaka? Afaka. Inona ny hitandro hoe mora ary? Izy rehetra. Raha ho any tetỳ amin'ny foibe mpanadinana alasora izay nanaovana fanadiadiana dia telo amin'ny 29 no isan'ireo ankizy niatrika CEPE ka nisy telo amin'ny 30 tamin'ireo no tsy tonga niatrika ny fanadinana raha ny fanazavana. Mizara centre anankiroa zay misy ny centre mère zay miisa 821 ny candidat eto, misy kosa ny sous-centre eo amin'ny Saint-Laurent Alasora mahatratra eo amin'ny 762, ny isan'ny mpianatra tonga 1550, zany hoe misy absent 33 zany amin'ireo centre anankiroa reo, zay 11 ny absent eto amin'ny CEG Alasora ary 12 ny absent tao amin'ny Saint-Laurent Alasora. Nizotra tao anatin'ny filaminana tanteraka ny nanaovana ity fanadinam-panjakana voalohany ity raha ny fampitambo avao, mbola tsy voafaritra mazava kosa ny daty ivoany voka-panadinana natao androany. Ny teo anivon'ny komina no niantoka ny sakafo antoandron'ireo ankizy niatrika ny fanadinam-panjakana CEPE ho any teo anivon'ny ivotoeram-panadinana Alasora. Teti-bola efa voatokana no nazahoan'ny komina natanteraka izany raha ny fanazavany ny ben'ny tanàna. Etsika efa fanao ny komina isan-taona ary notohizana ihany koa izay fampisakafoanana ireo mpiadina izany. Ankizy miisa 2,000 mahery no izany no nahazo tohana ara-tsakafo ary tsy ny ankizy ihany fa hatramin'ireo mpandraharaha toy ny mpampianatra sy ny ampanaramaso ny fanadinana ihany koa dia tsy diso anjara. Tao anatin'ny fivorian'ny SLC tamin'ny famolavolanana ny teti-bolan'ny commune no natapa-kevitra zany ny amerenana isan-taona ny famahanana an'ireto ankizy reto satria sahirana ny ray aman-dreny amin'ny fikarakarana ny sakafon'ny ankizy sy ny fanaterana anazy ary tsorina fa maro ireo ray aman-dreny izay tsy manana noeto-manana zany mba ahafahana mikarakara sy mitondra ny sakafon'ny zanany amin'ny andro tahaka izao. Dia io ihany koa zany hoe mba ireo ankizy izay miara-mihinana mba tsisy mifakamenatra zany satria hoe zavatra ray no hohanina izay ny commune moa zany no niantoka ny fandaniana ray manontolo ho an'ireo ankizy ireo ary tsy ireo ankizy ireo ihany fa na ny mpandraharaha zany hoe ireo surveillance ireo mpisara fanadinana sy ny olona rehetra zany izay miasa zany manatanteraka n'ity fanadinana ity dia netoana avokoa ny sakafon'izy ireo androany. Mpianatra miisa 3,700 no niatrika ny fanadinam-panjakana CEPE ho any tetỳ amin'ny komina Alakamisy Fenorivo. Nilaza ny ben'ny tanàna fa tanjona amin'ny fanampina ara-tsakafo ho an'ireo mpiadina ny fanamavanana ireo ray aman-dreny izay hita fa efa tena ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka amin'izao fotoana izao. Raha malala moa ny fiainana amin'izao tena sarotra dia sarotra. Dia mba nanala fahasahiranana ho an'ny ray aman-dreny zahay teto anivon'ity commune misy anay ity mba namoramora kokoa an'izay ataontsika hoe fanomezana sakafo ho an'ny ankizy rehetra teto anivon'ny commune izay nanala CEPE teto anivon'ny commune Alakamisy Fenorivo zay. Nahatratra teo amin'ny 3,700 teo ny isan'ny mpianatra nanala fanadinam-panjakana CEPE teto anivon'ny commune misy anay. Ankoatra ny fiatonan'ny sakafo ho an'ireo mpiadina CEPE androany dia isan'ny fanamby apetraky ny ben'ny tanàna ho an'ny komina Ampitatafika kosa ny fanomezana mari-pakasitrahana manokana ireo ankizy mitazona ny laharana voalohany amin'ity fanadinam-panjakana ity. Tanjona ny ampirisainany ankizy hiezaka amin'ny fianarana raha ny fanazavana. Dia marihana mihitsy zany ilay fampianarana ny voalohany dia misy an'io prime io zany omen'ny commune. Ny voalohany omena 1 million d'ariary ny privé dia omena 1 million d'ariary koa ny EPP. Dia ny faharoa omena 800 000 ariary ny privé dia ny faharoa amin'ny EPP koa omena 800 000 ariary. Dia ny fahatelo zay sekoly mivoahan'ilay voalohany dia omena 700 000 ariary
dia le sekoly mivoan'le privé koa mena 700 000 ariary teny nomena tamin'ny propagande io dia tanterahana ary ny BPC koa dia omena sy voalohany amin'ny BPC ny voalohany amin'ny baka koa satria misy série anankifito a dia azo famezana ihany koa amin'ny commune Ampitatafika mba entina aprisiana ny ankizy fa hoe ny fampianarana ny lova tsara indrindra atolotry ny ray aman-dreny dia ny commune zany manosika an'le ankizy a mba hifatoka ao anatin'ny fianarana izay no ataon'ny commune Ampitatafika dia engany mba izay ny voalohany aty manerana Madagasikara mihitsiny a amin'ny fanadinana ofisialy izay ny tanjona i tsy isy ny fankalazana ny fetim-pirenena ho an'ny commune Ampitatafika amin'ny fahenina amby roapolo ny volana Jona izao hoy ny ben'ny tanàna atontona any amin'ny fanabeazana avokoa ny vola mba ahafahana manatsara ny hoavin'ny zanaka Ampitatafika ny mahasomatsy vao ny mahafinaritra hoy ity ben'ny tanàna ity raha ho an'ny commune Alasora kosa indray dia isy ny fitetezana tokantrano ho ataon'ny ben'ny tanàna anomezana solombody akoho ho an'ireo zokiolona raha ny vaovao. Tsy afaka ny raviravitanana malona ny zava-misy iainan'ny malagasy amin'izao raha tena mpanao politika mijery ny tombotsom-bahoaka zava-doza no iainan'ny firenena ankehitriny ary mikorontana hatramin'ny fiarahamonina hoy Rivorakotovao mila mijoro ny rehetra ary mila mifampiresaka satria simba hatramin'ny soatoavana tsy vahaolana intsony ny fijiriziriana sy ny fanaovana belo satria miantra amanaina ny olam-bahoaka hoy ny folam-panjakana teo aloha Rivorakotovao mila mampandevitra ny ambopony rehetra ary mila mifampiaino fa izany no ahafana manova izao zava-misy izao hoy ny fanazavany fadiranovana ny firenetsika mandady amin'ny tany ny vahoaka lona natao fahantrana ny vahoaka nefa ny antom-pisinao mampampitondra fanjakananao a mpitondra firenenanao a dia anasoa anatsara ny fiainan'ireo vahoaka reo naomby ary ve zao le izy naomby ary ve le fizahazahoana hoe manginy anareo jerefo tsara le manao mitety faritra izy manao conseil tsy voatery niantso izy a fa miantso ny olo mofidy ao tanàna izy tsy atsony zay mpanohatra azy toetsaina inona zany olombofidy ao ne iny raha mba hoe ataoko hoe olombotendro hoe directeur de service alika masososotra anao de tsy atsonao any fa olombofidy ao am'le tanàna ve de tsy atsonao satria tsy mitovy hevitra aminao ko tokony tsy asina atsony ane zany fa de tapofana reo ny tompony ihany fa aveko lay mandeha raha naomby ane le izy a de nangasy azy sika hoe tena tsy fitiavana fotsiny mitenenane fa mandany hevitra ihany nany hevitra tandremo anefa tsy mety ane zany reny sortie de crise tamin'ny covid reny inona tsy nitenenina mbola présidence ana tamin'izany tondra le politika mba tsy mety ane zany zareo e noentinao fahavalo fotsiny zay hoe raha vao sena fa mpanohatra reo fa tsy le tsy fehi-kevitra sy le tolo-kevitra mba hatolotry le olona hoe atra ary za tena raha za manoka raha fa tsy teny anaran'izy a tena nanao an'izany fomba fiasa mihitsy tamin'ny fotoan'andro zany nandray amin'ny président Ravalomana ato anaty brok tao tamin'izany ministre d'État fa maina izy ntsy azy nangatakata zary mba menamena ndreo filohan'ny république teo aloha ve nao ty amiko aloha zany ho any aminao izy ndraisiny izy tamin'za par intérim izy zany tsy niraisina tanaty brok anatsarana ny firenena fa izy ianao mieritreritra fa ny hevitra ao rery ianao a zay ny amiko a ianao no manapa-kevitra satria ianao no nameny manana fahefana ianao fa rehefa miditra am'izay tsy mihenony olona tsy mihenon'izy an'izy zay ianao a de anao didijadony ianao zay ka raha mba naomby mola izy ve naninona fa ferotray mandeha zareo zany mahita aloha zany hoe folo isan-jato malagasy moa zany ataoko hoe miaraka miriry amin'izy ireo miaraka manao balia aminy miaraka mifalifaly aminy de mieritreritra foana hoe mety zao fa tsy mety miheno izy hoe misy tsy mety ane ao e fa hony ty firenetsika jereo ny taremarika na raha eritretinareo tsy fitiavana taremarika de manambara mazava tsara fa miembotra ny firenetsika e raha ny vaovao azy sy miparitaka am'izao fotoana dia re fa mety isy ny fiainana eo amin'ireo mpitondra ny fandimo teto Madagasikara itsankilany miroso hatrany ihany koa ny eo anivon'ny fanoerana amin'ny fiainana ara-politika maro samihafa andrasana arak'izany ny fivoaram-baovao. Fivarotana tanindrazana ny firosona amin'ny fiaraha-mitantana amin'ny Frantsa ireo nosy manodidina any Madagasikara na ny nosy Eparsa hoy ny mpandinika raharam-pirenena Serge Zafimahova mazava fa any Madagasikara ireo nosy ireo hoy ny fanazavana ka ny famerenana azy ireo manontolo no zavatra tokony hitranga hoy ihany Serge Zafimahova tsy ny fanapahana navoakan'ny firenena mikambana ihany no mametraka fa any Madagasikara ireo nosy ireo fa ny ara-tantara dia mazava ny mahatan'ny malagasy ireo nosy ireo hoy ihany ny fanamafisana tsy ilaina arak'izany ny fangatahana fiaraha-mitantana hoy ny fanazavana tokony hiverina ty amintsika io
farafaratsiny zany rehefa hoe io manko misy an'le hoe mialatsiny terme teknika kely hoe extonka de extonka ny frantsay zany miaro an'le extonka dikan'le extonka io a zay manko le izy tsika manko barabarain'le terme teknika dikan'le extonka de hoe ny frantsay zany hoe efa anazy io a de continuité anazy de efa administreny io a de izy zany ny tompony zany hoe didiny besandry le extonka ndray a milaza fa hoe rehefa tsy mifanaraka tamitsika zareo tamitsika anazy mifalevatena de na ininona lalàna navokany nisy lalàna maromaro manko navokany hoe nanaovany rattachement tany frantsa de nul non avenu zany ozy zareo mpay lalàna fa any Madagasikara foana io satria tsy niera tamitsika izy a ary tsy nisy référendum mateto noho izany zany a extonka ny atsika any Madagasikara io de misy foana manko le manapaizana zany a hoe misy an'izay hoe uti possidatis juris zay zany koa zany mbola le zany hoe teny tsy azony olona daholy fa nidikan'izay zany a ny tany anakiray rehefa hoe rattaché tam'le firenena ka rehefa mahazo fahalevatena izy a tsy azon'le firenena kolonialy manala an'iny a am'le tany anakiray noho izany atsika zany a Joan de Nova il glorieux sikarazy ary tromolany koa atsika koa tromolany fa atsika zany rebreben'ny olona efitataviny olona atao anaovana findrafindraona ilay taratasy 20 cm ananan'ny filoham-pirenena malagasy manambara ny fizakany zoam-pirenena frantsay no antony iray mahatonga ny fanjakana malagasy mitako fiaraha-mitantana ho ihany ny vaneho-kevitra tsy samy ado amin'ny tombotsoan'ny firenena malagasy ny filoham-pirenena fa miaro ny tombotsoan'ny firenena frantsay satria mizaka zoam-pirenena frantsay ho hiatrany iserza zava-mahova tamin'ny 7 no nefa niteny zany ny Nations Unies, ny Assemblée Générale des Nations Unies hoe non contraignant iny hoe amin'ny Madagasikara io fa tokony hiresaka ny frantsay sy ny Frantsa sy Madagasikara namafisiny io a tamin'ny 7 misy résolution lakirony mikasika Madagasikara tany amin'ny Nations Unies ny ray zany résolution 3491 izy de ny ray résolution 3523 tsika ane tsy miaro mihitsy ny tombotsoan'ity Madagasikara ty mpitondra malagasy fa manao be resaka fotsiny atsika io ils éparse io tsisy idirany zany hoe francophone sy anglophone zany misy an'izany misy mametraka an'izany ane hoe nahazo ane Maurice satria zareo manko koa anglophone non tribunal international de tokana fa itsika fisolo lafatsika amin'ny frantsay ny olana hoe atsika io tsisy an'izany co-gestion zany io misy antony matona azo ireo nosy sy notakina ny nosy Maurice misy ny ady nataondry sy ny fijoroany amin'ny tena fiandrianam-pirenena raha tsy aivina dia ny 3 jona izao no iainga ireo mpikambana eo anivony vomera manokana ifampidinika amin'ny la Frantsa amin'izay hitantanana ireo nosy éparse afaka herinandro dia namarika ny tsingeritaona faha 5 taona nahazona ny fahaleovan-tena i Madagasikara fotoana miavaka sy manamarika ny fiainam-pirenena izany olo filoha-hevitry ny antenimieram-pirenena sy tendrandriana solonyaiko tao anatin'ny taratasy misokatra nosoratany ho an'ny mpitondra fanjakana fotoana izao hoy izy hanehoana fifamelana sy hanomezana asina ny fihavanana sy hotoavina nampiavaka ny malagasy manoloana izany dia mangataka ny tokony hanomezana famitsoran-keloka fanalefahan-tsazy ho andreo mpanao politika solotsotra any am-ponja ho andreo mpampany any lakilosy nosamborona noho ny hevitra tsy mitovy ka mbola any am-ponja isy tendrandriana solonyaiko ny mpitondra hoy ity olom-boafidy ity no tokony modely sy fitaratra amin'ny fametrahana ny fitoniana ka ny fametrahana ireo fepetra ireo no mariky ny fahavononana avy amin'izy ireo sy pirofo azo tsapahitanana fa manana ny finiavana sy fahavononana hametraka ny fitoniana eto amin'ny firenena ny mpitondra manantena koa ny tenany fa ny fandraisana ireo fepetra ireo no fanomboana amin'ny fanovana ny fanaovana politika sy ny fomba fitondrana eto amintsika dia ny fitsaharan'ny fanagadrana politika sy famoretana noho ny tsy fitovian-kevitra ara-politika
sy ara-dalana ny fanasokajiana ho tsy ambaratelo ny tolo-dalàna mahakasika ny fifidianana hoy ireo firaisamonim-pirenena nanao fanambarana iombonana androany. Ny nanaovana ho tsy ambaratelo ny fanovana andininy sasatsasany ao amin'ny lalam-pifidianana sy ny fitsapakevim-bahoaka narosony antenymeran-doolona no nampienjana ny tady teo amin'ny androm-panjakana sy ny voameramahalo tena misahana ny fifidianana. Manandanja ny didy laharana 17 HCC bara D3 tamin'ny 1 Aogositra 2020 momba ny fehezan-dalàna amin'ny feny serasera-gazety navoaka ny fitsarana avo momba lalam-panorenana izay nilaza fa ny famoahana faratapony no fitsipika fototra ka atao azony daholobe amin'ny ankapobeny ny antota taratasy misy tombontsoa iombonana afa-tsy ireo misy fepetra mivaingana voafaritra mazava ao amin'ny lalàna. Fitsipika ny fanaovana ho fatapahoaka ny fivorian'ny parlemanta ary tokony ho zava-mihetsika tsy fahita firy sy araka ny antony mazava ihany no ahafahana manao fivoriana mikatotrano tsy azony be sy ny maro hatrehina. Manoloana izay andinin-dalàna izay dia mifanohitra amin'ny lalam-panorenana ny fanakanana ny fidiran'ny be sy ny maro tsy amantatra ireo antota taratasy avy amin'ny parlemanta raha tsy misy ny antony ara-dalàna manamarina izany. Efa nanomboka ny taona 7 ny dingana azona mampiatra ny lalàna mifehy ny fahazona misitraka vaovao ho an-daholobe na ny loi sur l'accès à l'information publique LAICP hoy ny firaisamonim-pirenena miisa 20 tao anatin'ny fanambarana nataony kanefa hatramin'izao 17 taona aty aoriana mbola tsy hita izay fampiarana izany satria nijanona teo amin'ny fankatoavan'ny governemanta. Mampiteraka iaraka izany ny fahataran'ny fampiarana ity lalàna ity indrindra fa ao anatina fotoana tena ilana ny mangarahara sy fandraisana andraikitra entitra sy mazava avy amin'ny androm-panjakana mijoro ankehitriny ho fanajana ny demokrasia isika. Fepetra tsy azo hidivirana amin'ny demokrasia raha teo ny fisitrahana vaovao ho an'ny daholobe hoy ireo firaisamonim-pirenena nanamafy. Miantso araka izany ireo firaisamonim-pirenena nanao soni ny fanambarana ny amin'ny tokony andraisana maika ny lalàna mikasika ny fahazona miditra amin'ny vaovao ho an'ny daholobe izay mifanaraka amin'ny fitsipika demokratika ny fitantanana vaovao indrindra fa ny fitsipika momba ny famoahana faratampony. Zava-dehibe ary tena ilaina ihany koa hoy izy ireo ny fametrahana sehatra fifampidiniana maro mialohan'ny andaniana lalàna rehetra mikasika ny fiainam-bahoaka ary ny dingana ara-pifidianana. Takindreo firaisamonim-pirenena 20 niala nanao soni ny fanambarana koa ny famoahana ireo antota taratasy rehetra avy amin'ny parlemanta toy ny tolo-dalàna, ny tatitra, ny fehin-kevitra sy ny fandraisam-peo amin'ireo adevitra maro samihafa. Raha tsy afaka manara-maso ny asan'ny solo-tenany ny olom-pirenena ary raha tsy mamoaka tsy tapaka ny fanapahan-keviny ny eo anivon'ny androm-panjakana. Feny 20 taona amin'ity 2022 ity no nahazon'ny Madagasikara ny fahaleovantenany. Feny 20 taona ihany koa ny folo alin-da ka ao anatin'izay dia miantso rehetra hiara-iombom-bavaka ho an'ny firenena ireo ray aman-dreny am-panahy ireo filoham-piangonana efatra amin'ny rahalahy Monseigneur Ranarivelo Samuel John, Monseigneur Rawel San Jean de Dieu, Pasteur Ira Kondriamasoami, Pasteur Rakoto Zavdeni. Ny alahady 20 jona ho avy izao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro no anatontosana izany fitrotronan-bavaka ny firenena izany ao amin'ny ekara katedraly Andohalo. Raha ny vaovao mialohan'ny fotoam-bavaka dia manomboka amin'ny 2 ora tolakandro dia efa hisy ny asan-kira fanentanana izay tanterahin'ny SETA FFKM sy ny antoko-pihira Santa Fiderana Ambohidratrimo. Manentana ireo mpiray-tandrazana araka izany ireto ray aman-dreny am-panahy ireto ny amin'ny fahatongavana maro ho fiarah-mientana. Ny fitiavan-tanindrazana mitarika amin'ny fandrosoana hoy ny FFKM. Ny asabotsy lasa teo dia nisy ny fihaonana famondronana ireo mpikambana avy amin'ny antoko-tiako Madagasikara raha ny tsy natao masina tao amin'ny magro abondon'ny Soanambo. Eto no nazo toromarika avy any amin'ny président Marc Ravalomanana izy fifampidiniana tamin'ny président dia nanome alalana izy anay amondrona. Misy any mamonjy ny rina Dionge Idekel Jean-Claude dia misy koa ny avao amin'ity Mazoko. Ny zavatra atao dia izay hoe famondronana ampy zay fahalenen'ny tiny mateto atao masina zay, ampy zay fanginan'ny tiny mateto atao masina zay fa hivondrona ny tiny ary hiezaka merina amin'ny herin'ny tany aloha. Zay ny tena tanjona zany amin'izao.
Nyantso amin'ny firasakina moa ny filoha nasionaly antoko raha niditra ny vatany ka niresaka tamin'ireo mpikatrika tima Tomasina. Miatsy ireo rehetra manana hevitra hanatsarana ny fiainan'ny antoko ireo mpitarika eto Tomasina. Ny everenan'ny timina amin'ny tanjany teo aloha no tarikatra ho an'ny rantsana Tomasina. Dia izay no tena ato aminay dia fanampin'izay moa iny araky ny resaka ny fidirana vatana teo isy ny fionana amin'ny Brao nasionaly natao ato ho avy aty izay alefa ny araky ny fandraisana fitenenana nataony vatana nataon'ny président Ravalomanana ny vatana teo ny zava-dehibe tena hita ny songadina atao anatin'ny famondronana dia mazava ho azy ny etaetan'ny base zany dia ny fangatahana ny fitantanana vaovao manoloana ny zavatra misy ankehitriny. Fantatsika tsara fa mandalo fotoana mafapahana ny firenena ka tsy latsa-danja ny famondronana ny antoko. Ny antoko tiako Madagasikara dia mananlanjany hatramin'ny foronana. Ankehitriny nefa dia maro ireo olona liana amin'ny zava-misy ka manantona aty amin'ny antoko Madagasikara daholo ny akamaroan'ny vahoaka. Foanana teto zany hoe samatsamaka zany zay fanontanianao satria ny antony fitsamatsamahana zany miankina amin'ny hoe fahaizana mihaino sy ny tsy fahaizana mihaino. Efa mihaino aloha tsy misamaka zany ka manompo teto zany miainga amin'ny zava-baovao mieritreritry. Raha mbola misy mieritretra zany mbola misamaka ny fomba fandehatra amin'izay ihany zavatra iraha mahalala fa mahatonga hoe filma tsy manana an'izany hoe olona fidina merisiana zany dikan'izany zany ny fanarenana ka anjaran'izay volona anarina an'izany no miezaka manarina azy ary miantso ny rehetrarehetra na iza na antana teo aloha na iza zay niaraka taminay hatramin'izay satria za zao anisany fomba terataka dikan'izay matoa mbola volona eto isoratoely izy efada zay volona tanora ny relève fa zay relève zay tsy antany dia zao tsika zao manana ny hoe ahoana ny relève na arakevitra zany ilainy fa tsy hoe aratoerana ny mamaika. Ao aorianan'ity fiaonana ity dia sy ny fivondronana manaraka raha ny fanazavana trano. Tsy maintsy nandao amin'ny fivoriana an-tampony ireo firenena matanjaka indrindra dia ny G7 ny filoha Amerikana Donald Trump omaly noho ny ady ao Jerusalema sy Téhéran raha ny fanambaran'ny Maison Blanche. Ny G7 izay ahitana ny Allemagne, Royaume-Uni, Canada, États-Unis, France, Italie ary Japon. Na izany aza nefa nisy ihany ireo fifanarahana maromaro tapaka ka isan'izany ny fifandraisana ara-barotra amin'ny Royaume-Uni. Teo koa ny fampanantenana vahaolana anatin'ny 30 andro momba ny resaka aba izay mamely mafy an Canada, Meksika sy ireo mpiara-miombina antoka hafa. Na dia lasa aza ny filoha Amerikana dia nitoy ihany nidinika. Tao anatin'izany ny fandinihana ny toetra raharaham-pilaminana sy fandriam-pahalemana maneran-tany ankehitriny niarahan'ireo mpitarika ny G7 sy ireo vahiny hafa nasaina toa ny Brésil, Inde, Australie ary firenena mikambana. Anisan'ny anatrika izany ihany koa ny banky iraisam-pirenena izay ezaka androso raharaha hafa eo anatrehan'ny G7 dia ireo sehatra mety vokorotan'ny krizy misy ao Moyen-Orient. Niezaka nanjaka tokana sy ny sarika ny sain'ny mpanara-baovao toy ny fanao ny filoha Amerikana nandritra ity fivoriana ity tamin'ny alalan'ireo fanambarana nataony Sam Rery. Etsy ankilany manantena ny Prime Ministre Canadian Mark Carney izay mampiatra ny fivoriana fa havita amondrina ny hevitra sy fanambarana avy amin'ny rehetra ny tenany ka hitondra fitonina sy fandrosoana ara-toe-karena ary koa famahana ny olana momba ireo arena mineraly stratezika mandritra ny fivoriana. Mariana Fahitino andian'ny faraka amin'ny 50 amin'ny fiaonana ny tampon'ny G7 izay nitanteraina nanomboka omaly sy androany 7 Jona 2022.
ary Canada no mampiatra anazy ao Kananaskis Alberta. Matsary tena madino nambanjavatra i Ukraine manoloana ny ady amin'ny Iran sy Israely. Miezaka mitady ny fomba ifantohan'ny maro amin'ny firenena manoloana ny ady ao Moyen-Orient ny filo Ukrainiana. Sambany tao anatin'ny adiny Ukraina sy Rosia no tonga tany Vienne renivohitry ny Autrisy ny filo Volodymyr Zelensky ny alatsinainy lasa teo. Fotoana izay nionany tamin'ny filo Autrichiana Alexander van der Bellen sy solon-tena-panjakana maro tao an-toerana. Anisan'ireo votoantony ny fiainana ny fanaovan-tsony fifanarana maromaro indrindra ny fandraisana anjaran'ny fanjakana Autrichiana amin'ny fananeran'ny toe-karena Ukrainiana no ireto firenena ireto izay mpiara-miasa akaiky talohan'ny ady. Izao dia ny filo Zelensky any Autrisy izao dia hitohy amin'ny fanatrehanan'ny fivoriana an-tampon'ny groupe 7 any Canada izay verina fa fotoana angatahany fanasaziana ho an'ny Rosia sy resana mivatana amin'ny filo Donald Trump momba ny fanampiana rahatafika avy amin'ny Amerikana. Tsy raikitra nefa ity fionana mivatana teo amin'ny filo Donald Trump ity sy ny filo Zelensky ity satria voatery no tampoka ny filo Amerikana. Tsara marihana fa tsy mpikambana ao anatin'ny OTAN i Autrisy izay mametraka azy ho firenena tsy miadana ara-tafika. Saingy eo amin'ny lafiny ara-politika nanamafy ny filo Autrichiana van der Bellen fa niaratsy ny fifandraisan'ny Vienne tamin'ny Moscou hatramin'ny nanombohan'ny ady. Eo amin'ny lafiny toe-karena kosa nefa dia mbola mitazona ny fifandraisana ara-baritra amin'ny Moscou izy ireo. Iray amin'ireo banky lehibe indrindra ao andrefan'ny Europa sy ny Rifisen izay manana ivitoerana ao amin'ny tany Rosiana. Nandritra ny fitsidihan'ny Zelensky any Vienne dia notifiandro sy ny tanan'ny Somi sy ny toby famokarana herinaratra maromaro taodiny Properdjovsk tanàna lehibe ao Ukraine izay nikendrena ireo manam-pahaizana vidivitsy tao atoerana.